I Kapiteny Ramambason sy Sergent Dezy Ravolondolo no nanao an'ity raharaha ity fa hiafara an-tampony ihany izy io. Ka eto dia milaza aminareo aho, amin'izao andro androany izao, toy ny fonay, izao no fanontaniana apetrako, Iza no nanome baiko ireo miaramila ireo hitifitra anay? Tsaroako tsara, tamin'ny 1973, raha nandeha Tompokolahy Ratsimandrava tany atsimo nanao le alaolana, dia tonga tao Antanimora izy dia izao no kabariny, Ah hoy izy fa zahay mitondra ny fokonolona. Dia nisy valilahiko izay nitsangana. Monsieur le ministre hoy izy, iza hoy izy no nampanono ny 3000 lahy tamin'ny 71? Lehilahy Ratsimandrava iny. Zao ny teniny, izaho hoy izy raha misy tianao hatao. Amin'ity fotoana ity, isaorako Ratsimandrava niteny an'izay. Mangataka aho amin'ireo mpitondra fanjakana, ralehilahy, tenena hoe izaho namono azy amin'ireo taona telo. Izay tadiaviko. Eo tsika mahita azy. Ary izaho, izahay Antandroy dia efa nivory. Miala tsiny aminareo ray aman-dreny, tsy miady amin'ny foko hafa izahay satria tonga eto nareo. Fa fanjakana no iadianay. Fanjakana no iadianay. Sao dia mieritreritra izy fa misy olona matahotra azy ange. Praiminisitra niteny halina dahalo aby ireo olona nanao. Moramora anao eh. Moramora anao eh. Tsy miondra aty eh. Tsy miondra aty eh. Antonio Ravalomanana. Io tabe ray. Zao nataon'io Praiminisitra io tao amin'ny Assemblée. Vale fongika ho reto fongaka. Tsy fiteny izany e. Tsy fiteny izany e. Teny faran'izay tena ratsy. Ary mamporisika anay izy hiady. Zahay tsy matahotra hoe miaramila ary ho maramila zay zanakay ao tsy afaka hitifitra anay. Manomboka izao hisy zavatra eto Madagasikara. Raha izao no tadiavina. Ady tadiavina vonona zahay.